Talankalana. Nosoratan'i Rakotoarimalala Toky Maminiaina na Natiorako SP. Hovelomin'i Vanintsoa sy Anjariliva. Miaraka amin'i Le Mec. Tahina Nantenaina. Ary Mihaja. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Andro faharoa. Oka le ty e! Fa nareo ve ramatoa ty pomace sa ahoana fa efa hita hoe vam mirimorimo be io dia mbola mitsofoka miampita ihany a! Ianao mihitsy no ohatran'ireny sôfera tsy misy permis ireny e! Saika nijanona hatramin'ny fitepon'ny foko marina. Fa fe-pitana angaha eto aminao? Maninona ianao raha mamonjy ny tsipika fotsy ery dia eny no miampita fa tsy mamono tena ohatran'io? Dia tsy hitanao koa angaha itsy soratra itsy hoe 15 kilomètres à l'heure hein? Ny fandehanao teo nefa tsy 100 kilomètres à l'heure? Sa dia efa mihevitra anay tsy manana fiara ho vendrana mihitsy ka hoe tsy mahalala ny dikan'ireny soratra eny amin'ny panneau ireny? He! Ny tomobiliko ilay aza tena tsy manaiky an'io kosa ka! Jereo fa nikapeheritra be mihitsy ny lohan'ny fiarako amin'ny fanavotana ny anareo. Tsy manaiky an'io kosa an! Hum, ka tsy hitako izay azoko atao anao. Sady tsy mécanicien no tsy mahay resaka momba ny vy fa mahereza. Tena manao izay hahatezitra anah mihitsy ange le ramatoa ty izany e! Sa tsy fantatrao marina hoe iza aho? Jereo, jereo ty karatra ity. Oay marina! Fa toa. Gaga ianao fa tsy neverinao hoe olona manamboninahitra ny bandy e! Ela izany fa midira anao anaty fiara dia ndao hitady solution hanamboarana an'io vamito aloha fa tsy raikitra ka! Midira hoa sa te higadra? Ok re tompoko ô! Tena mifona re fa. Dia mbola mitsotra aminao aho a! Dia midira fa sao dia hivadika eo akany Antsiafahy anao no misavisa ny ngidin'ny fiainana a! Tena tezitra mafy le olona marina! Dia inona izany no atao? Nefa izaho ity tsy mba manana vola akory ahafahana manamboatra an'io. Handroso ato anaty fiara ve ianao sa hiziriziry eo fotsiny e? Mora andraisako fanapahan-kevitra a! Ok re, avelao iny telefaoninao iny fa handroso aho ka, handroso. Hanaiky aho moa nareo ka hiandry ela be ohatran'izao. Tsy maintsy atao izay fanarahana amin'io zavatra tsindrio fa tsy lasa a! Eny re e! Jereo ange izay olona mahita an'ilay vam-ako raha tsy mitokiko mime daholo e! Manala baraka mihitsy ny ataonareo ity Raneny ka! Ka za nge tompoko tsy manana vola mihitsy aty am-paosiko aty ahafahako manamboatra an'io fiaranao io e! Miangavy re tompoko ô! Aleo aloha za hody haka an'izay tahiry keliko any an-trano ary e! Za tsy handany fotoana be aminao zany fa mankany an-tranoko any Amoratsiazo Ambalavao aloha tsika zao. Dia manao ny kajikajy rehetra sy ny fomba hamerenanao ny volako avy eo. Hay! Hay olona mba azo ifampiraharahana ihany ity lehilahy ity raha izany firesaka izany ka. An! Ny anaranao mbola tsy fantatro. Fanja tompoko. Faly mahafantatra an'i Madame Fanja ary. Eny tompoko. Ny ahy kosa ataovy fotsiny hoe Faby dia mety. Hay e. Fabien manko no tena anarako fa lava loatra ny mahavizana angy raha izy rehetra no tononina daholo. Aleontsika andeha mafimafy fa mandreraka ilay mason'ny olona mijery ka. Andriamanitro ô! Izany fitondran'ity lehilahy ity fiara e! Marina raha tsy ohatran'ireny voronkely ireny mihitsy izato fandeha. Aza taitaitra fotsiny ianao fa minitra vitsy ny isaina dia tonga any Moratsiazo za sy ianao e! Hay, eny ary tompoko. Hitanao fa zay ihany tsika dia tonga. An? Fa, fa aiza zany izay trano aty? Calme ianao fa inona ary ity e? Mbola mizotra manaraka an'ity fefy be ity tsika fa ao anatiny ao ny tanànako. Kirihitra mimoza voavoatra sy voarantsana tsara. Hafahafa koa izany toerana itondran'ity olona ity ahy izany ka. Marina tsy mampatahotra. Olona ambony sy manan-kaja be ohatran'izao moa dia aty amin'izao toerana izao no monina. Salut daholo lisany a! Ny asan'ny lisany atao fa vahiniko io fa tsy vahinin'ny lisany akory e. Simba ny dabako ao. Dia mila averin'ny lisany amin'ny laoniny. Dia teneno anah avy eo ny valeur rehetra nanamboarana azy na ohatrinona na ohatrinona. Azon'ny lisany ve izany e? Bon. Ao mandrosoa hatrany madama. Eh, izao ny aty aminay. Mandrosoa dia mipetrapetraha. Misaotra tompoko. Bon. Ireo ny ekipa hanamboatra an'ilay fiara madama a. Ay e. Dia andrasantsika izany avy eo ny tokony ho vola verina ao amiko dia milamina ny sera. F'inona daholo ary ireny korotan-javatra be manerana ny sisin-drindrina ireny? Hum. Marina tsy trano hafahafa ity nidirako ity e. Maheno anah ve madama sa hoe an an e? An, ahoana hozy izy ianao tompoko? Teny gasy tsy averiko indroa madama a! Sao heverinao fa olokolo-poana ary no avelanao hiresaka amin'ny rindrina sy seza eto? An? Azafady re tompoko o! Ao re fa averiko izay vola rehetra laninareo tamin'ilay fiara e! Nga moa tsy efa izay no nifanarahana? Koa averinao lazaina atao inona indray? Fa sao dia mbola ho ela tompoko dia mba avelao aho aloha hody raha mety e! Madama! Mbola tsy vita ange ilay fiara e! Nefa raha apetrakao ny kara-panondronao sy ny telefaonanao atao antoka dia mety avelako ihany ianao. Aiza kosa ramose a! Dia tsy maintsy hoe izany kosa ve e! Bon! Asanao aloha fa ianao ihany io ko! Ka ny zanako vavy ange no tena hitaintaina be tsy hahita ao an-trano ao rehefa tonga avy mianatra e! Zanakao vavy? Eny tompoko. Nga manana zanaka vavy ianao? Fa tokony tsy hanana zanaka vavy angaha za tompoko? Aa ka! Tsy izany fa mba manontany fotsiny aho ka! Efa lehibe izany sa? 18 taona izy ka! Fa ataonao inona koa moa izany e? Hay! Izao e! Raha mety aminao a! Dia misy fepetra takiako aminao. Hoe ahoana? Ndraso aloha fa efa aty ny bandy mitondra an'ilay devis nanaovana ny fanamboarana ny fiarako simba dia dia alao inoana izay teniny. Dia avy eo tsika miresaka tsara. Dia ahoana ity? Nanao ahoana izy tao? Dia aza atao an'izany ilay fiainana ry kajy a! Inona izao no tombontsoa azon'lah tamin'ny ady tany ka an? Manahirana mihitsy izany Rabandy. Ka tsy tiako lesy ny tsindritsindrian'ny olona ohatran'izany a! Fa nga elah ra zanaka lebany sy favori eto Ambatofotsy dia afaka manitsaka anay tampon-doha le aza. Zao, zao, zao vavan'lah borina. Mbola nandratra lohan'olona koa. Boto tratra koa iny e. Hum. Heverin'lah moa fa hanaiky moramora an'iny zanany naratra be Monsieur Steve an? Tsy rarako izany e! Dia efa miomany lah fa olona tsy naninona azy akory aza aletika ireny. Ko maika efa olona tratran'ny nandrasan-janany indray an! Henon'lah tsara angamba iny teniny teo iny hoe, ho tsaboiko aloha ny ahy tsy salama fa après tsika sy ialahy mifampitady. Kiady a! Ahoana? Matahotra letsy aho. Tena marina e! Ka nareo tsinona sarotra atao be ka! Impiry aho moa no efa namerimberina tamin'lah fa hifantohy aloha ny fianarana. Avelao ty mikirimba tsisy farany ty miaraka amin'ny bandy akaman'lah ty. Zao lisany mpinamana ihany no mifandratra. Toroy hevitra moa letsy za fa tena tsy hamela an-dRamose Steve ange za tamin'iny zava-doza vitako iny e. Tena nanenenako lesy a. Tezitra loatra koa aho tamin'iny fanambanimbanian'ilay dalana iny dia tsy. Tsy voafehiko intsony ny fihetseham-poko. Ka tsy hitako tsinona izay azo anampiana an'ilay eo ka. Na raha izany dia izao ary e. Tonga dia mandeha any lahy mifona sy mibaboka any amin'i Monsieur Steve hoe diso aho e. Ka ny zanany ange hoa no nandrangitra anah teo e. Hadisoan'ilay adala mihitsy ilay ady teo fa tsy anah. Amiko lesy dia samy diso lisany a. Raha nandefitra ny iray taminareo an, tsy nisy ratra niseho izany teo. Izay ataony ihany koa rangahy fa angaha tsy efa an'azy moa ny tanàna? Andrasako izay fikany eo fa bandy mazaka dona koa ny ety e! Hay lasa tsy matahotra indray e! Ento mora ihany lesy rahalahy fa silako ange lahy e! Izay mahazo an'lah manjo anah. Tsy misorona aho miteny amin'lah hoe mandeha any lah mifona aminy dia vita. Aleo mihitsy lesy amin'izao aloha. Samy mba miaro ny hambom-pony eo aloha dia aleo samy haka saina. Hatory aloha fa mavesatra be izany lohako izany e. Eh, ndao ary. Na izany aza, sasao ihany ity rano solitika be amin'ny vavan'lah ity fa mandreraka ny mijery azy. Efa hanasa azy mihitsy aho io izao e. Andriamanitro o! Dia izaho dia nanaiky nanao fifanarahana tamin'iny olon-doza iny. Amin'izay indray dia nadika hatramin'ny numéro an'ny kara-panondroko mihitsy marina. Hum. Hum. Dia miomàna aloha izany re ry kala reto fa dia ndry no hisolo vaika any an-kalana. Aiza kosa moa no ahitako 3 millions 5 vetivety eo hamerenana ny vola nanamboarana an'ilay tomobile? Mba tena loza koa aloha fa perotra kely teo amin'ny lohany iny ve rangahy dia nandaniana an'izany vola be izany ny nanao azy? Tena tratra hariva aho ity marina vao tafiditra ety Fedanamanga a! Misy azy izay ny fitaintainan'ny kala ratsy iny ao hoe lasa iza ihany mama? Hum, mama hono. Eh, sy ahy e. Dia aza tsiny akia rahavavy malala efa lasa korazana fa raha maty aho matesa rahavana aloha amin'ity indray mitoraka ity a! Tsy maintsy ataoko amin'ny fomba rehetra izany izay hanabadian'i kala renty an'iny ramose faby iny. Dia omeny vola be aho ary ahafahany mora foana ny trosany aty amiko noho ilay fiarany simba. Tsia, mino koa ingahy aho fa raha vao hahita ny vola be araviravin'i faby kala renty matin-damaody iny dia efa ity kelika tsisy ohatr'izany e! Olona tsy atao manita vola iny e! Tsy tokony hisy koa ny olana satria i Faby mbola tsy manambady rahateo. Ny fananam-behany ao Moratsiazo tsy maintsy lasa hitambarana raha vao vita ny soratra. Misy ohatr'izany aiza indray e! Tonga aty fa aleo aloha calme tsara ihany no mitondra ny resaka amin'i Kaladala iny fa somary manao be saina izay ihany mantsy izy iny. Na ny tena tsara aza amin'ilay faran'ny herinandro tsy mianatra iny Kala dia amin'izay no handrosoana ny resaka rehetra aminy. Humm, zany ra mba asiany kajy sira mihitsy ny hafatra mba alefako aminy. Tsy message, tsy MP ve rangaha fa dia vue fotsiny. Nefa efa misy firy izay nalefako tamin'izay. Fa tena nanadino tanteraka ary ve izy sanatria? Tsia kosa kajy ah. Tsy mino an'izany ahiahy ratsiko izany aho. Mbola tia ahy ianao ny fantatro. Ary izaho koa mbola tena tia anao loatra. Asa raha mba tsapanao hoe tsy mandry ange ny saiko mieritreritra anao amin'izao mamatonalina be izao e. Ny olona efa misonanika fahasambarana eo anivon'ny torimaso mamy fa izaho kosa ity miandry fatratra ny valin-kafatra avy aminao. Na dia hoe bonne nuit monja aza tsisy. Tiako loatra mantsy ianao. Ka mahalasa adala mihitsy ny tsy mahita anao izay elaela izay. Fa maninona anefa ianao no tsy mandray ny antsoko mihitsy no sady tsy mamaly message-ko e? Mba valio moa za rahavako fa ngôma teny mamy avy aminao ty olo tsy mahafoy anao ah. Aoka letsy izay ry kiady fa mahamenatr'olona e, mitomany an-dalana ity e. Jereo ange raha tsy mijerijery an'lah daholo ny olona e. Mba toneo amin'izay ny fo. Tena tsy namela Monsieur Steve tsy vany iny letsy raha tsy niakatra fitsarana ny raharaha. Malahelo amin'ireo lainga sy abobo nandetehany anah. Ka na za koa aza ange mba torotoro fo ihany e. Nefa ireny moa zava-mitrangako. Tsy maintsy andrasana am-pitoniana izay valin'ny fitsarana amin'io volana ambony io. Tsy hoe mandatsa lahy rahalahiko akory aho sanatria an. Fa ataovy lesona hahaizana mifehy tena iny tranga nahazo an'lah iny. Tena tsy rariny kosa ange letsy e. Aiza ka no lazainy fa nangalatra ny phone ny zanany hono aho. Lazainy koa fa hoe nanendaka an-janany e. Nefa dia zavatra tsisy nataoko. Fa ny zanany aza no nanambanimbany sy nanao teny mahery tamiko ka nahatonga an'ireny ady ireny. Efa tsy vaovao intsony letsy izany a. Mahereza dia mivavaha mafy mba hisy fahagagana. Fa raha ny fitsarana sy ny lalana eto amintsika dia ee. Izay be vola ihany no tompon'ny fahamarinana eto. Mampalahelo lesy e. Sarotra ny hatoky ny fitsarana hanao ny asan'ny ampahamendrehana sy ampahamarinana e. Raha mbola izao zava-miseho eto amin'ny firenena izao. Tena kivy lesy ry kiaka. Fantatro sahady fa tsy maintsy higadra aho. Hum, efa miteny an'lah fa mivavaha mafy mba ho tena ny marina no hiseho mandritra io fitsarana io. Olona ratsy saina sy koizana ange letsy ry Monsieur Steve ireny e. Iza amintsika raha mbola eo Ambatofotsy no tsy mahalala an'izany? Fa mbola ho avy ny andro izay tsy ampoiziny hampetry tanteraka ny voninahitra reharehany sy hifehezany ny tanàna io e. Mijery midina ange letsy izao Andriamanitra ao ambony eo izao e. Eny e, valaka letsy ry kiady a. Reraka ny saiko, marary ny lohako. Tena aleo mihitsy aloha haka aina kely tsika sy ialahy raha mety e. Aleo andehanantsika sy ialahy bus ary ity 2000 saika hividianana vary arivo ity e. Ialahy mantsy tena valaka be sao manino manino ety an-dalana ety ka ho loza eo. Dia inona indray ny sakafo hohanina raha ho ataontsika frais daholo re izany? Sisy. Any indray ilay tsy mifampitady a. Aleo aloha ny eto no atrehana. Dia aza manala fa za rahalahin'lah eto foana e. Tsy hanalavitra an'lah zany aho. Silako ialahy ka tsy maintsy tohanako raha sendra lavo e. Misaotra lesy kiady a. Iny, iny misy Ambatofotsy fa ndao hiakatra e. Ndao ary e. Ankalana. Nosoratan'i Rakotoarimalala Toky Maminiaina na Natiorako FT. Novelomin'i Vanintsoa sy Anjary Liva. Niaraka tamin'i Le Mec. Tahiana Nantenaina. Ary Mihaja. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjary Liva no nanatontosa. Mbola hitohy.